Ny orina sagalana dia miezaka manome fahafampony mpanjifa trany ary mitondra ny anjarabirikiny eo anivon'ny fiarahamonina indrindraindrindra amin'izao ame anara-pahasalamana izao. Anisan'ny hetsika efa nataon'ny galana ny famendrehana fanafody sy fizarana gel hydroalkolika maimaimpona ho an'ny taxi be, izany dia ho fitsinjovana ny ainy rehetra trany. Ho toy ny izany ezaka izany ary tandrify ihany koa amin'ny fanamariana ny fahenimpolo taona nazahoantsika ny fahaleovantena, dia isy indray ny fizarana masika maimaimpona manerana ireo toby fivarotan-tsolika 70 ny galana. Zava-dehibe tokoa ny fanaovana masika. Izany dia ho fisoroana ny fipartahany valanaretina COVID-19. Galana dia tsy mikely soroka fa mitondra ny anjara birikiny hatrany mba hiejiana amin'ity valanaretina ity sy ho fitsinjovana ny ainy rehetra. Natao izao hetsika izao ny 20 hatramin'ny 30 ny volana jiona. Antananarivo sy Tomasina moa no voakasika izao fizarana masika izao. Ny fiara rehetra izay maka solika manomboka amin'ny 5,000 ariary sy ny moto manomboka amin'ny 5,000 sy 1,000 no mahazo izany masika izany maimaimpona.